andry alina nanao an'izany fiarovana ny vahoaka Malagasy izany. Izay no nampiavaka azy tamin'ireo mpitondra rehetra satria raha nomena azy ny fahefana, nomena azy izany ministeran'ny mponina izany, eny fa na dia ireo olona tsy mikiraro ary dia hita tao anatin'izao birao amin'ny ministeran'ny mponina izany fa avy eny ny minisitra Nadine Ramaroson. Eto ihany koa dia niaro an'izay atao hoe zon'olombelona izay izy ary anisan'izany ny Hafari Malagasy izay fikambanana natsangany. Ao anatin'izany ihany koa dia anisan'ny nampiaka-peo izy ary tsy nifidy mihitsy izay rehetra nifanandrify taminy manoloana ny tsindry azo lena nampiasaina tamin'ireo vahoaka Malagasy sy tsy niara-drariny ary indrindra indrindra ireo ady tany. Eto dia mamelà fohina anareo hilaza manokana ny faharetana. Mba iangaviana ianareo ao faharetana mba hitsangana kely hoe tany lavitra be zany fa dia nanao angaredona izy an, tonga eto androany, omeo tehaka ny faharetana izay nampiseho fa tsy maty ao am-pony ny manoloana izany. Nono ary tsy azo visavisaina mihitsy satria tena Nanao ny ain-tsoa zavatra izy ary nikarakara anay semana. Karary ny sitsiny izy raha omem-boninahitra ohatr'izao satria olona navita be teto amin'ity firenena ity ary tsy azo odia-tsy hita ny zava-bitany indrindra ho an'ireo fikambanana sembana maro manerana an'i Madagasikara. Ia, manana amboaran-tononkalo anankiefatra izahay izay hoentin'ny avy ao amin'ny zokiolona Hafari Malagasy ny voalohany. Omena fitenenana ianao Andriamatoa Président. Tompoko vavy sy tompoko lahy, ho tsaroana sy ho tadidiana mandrakariva ary mandrakizay anie Nadine Ramarosaona. Alohan'ny hanaovako na hamakiako ny tononkalo natolotra ho azy dia miala tsiny miala fondro amintsika mianakavy izay ataontsika hoe mbola velon'aina amin'izao fotoana izao ka ataoko hoe mila ihany koa tsipiteny kely hanampy an'ilay toriteny nataon'ny pasitera teo satria ny saina, ny fo sy ny fanahy tsy misaraka ireo fa miaraka hatrany hatrany. Fa moa tsy voatendry tokoa mba ho sorona ho vovoka ihany. Mandalo ny eto, samia re misaina f'indray andro any ho loza ny tena ilaozana ny aina fa vovoka ihany. Ny saina matsilo sy fahalalana ho lovon'ny tany. Ny fahazazana ny hatanorana mihelina ihany. Ny vola, harena, ny laza ny bika mandalo hatrany Ilaozan'ireny ho lasa isika fa vovoka ihany. Ny saina matsilo sy fahalalana volovon'ny tany. Ny fahazazana ny hatanorana mihelina ihany. Ny fahasamandoza mpanao amboletra mandaboka hatrany mampiasa ny heriny tsy hita fetra ho vovoka ihany. Ka inona indrindra no mety hafaina raha izany sy izany? Ny adidy rehetra sakaiza vitaina vao mandao ny tany. Koa mifankatiava ry velona etoana fa rariny izany ny soa izay natao ho tsarotsaroana fa ho vovoka ihany. Misaotra antsika nihaino an'izay tompoko. Mba sompatra loatra i ry dongon-tany, nampiasa ny heriny tsy hita lany. Nanadaraboka sy nampianjera, naka ny tel tsy mba nihera. An'i Nadine Ramaroson, nifoana nifoaka tampoka toa cyclone. Taitra ny fo, torovana ny saina, ny ranomaso tsy hay notohaina. Fa lasa i Nadine nahatafavoaka ilay tolona tsara sosialim-bahoaka. Ny asa vitany dia tsy hay tenenina fa sesehena tsy voatanisa amin'ny penina. Izy dia reny sady zoky filamatra tena proma amin'ny anatranatra. I Nadine koa dia nanam-pinoana, tsy nety kivy na inon-kidona. Nankininy tamin'ny Ray ao ambony izay voarakitra rehetra nitsiry tao am-pony. Ka na mora na sarotra ny asa natao, Nefainy daholo tsisy ankilabao. Fa ny hasambatra ny olon-drehetra no nataony filamatra sy tarigetra. Izay mpikambana amin'ny Hafari na mora na sarotra re zany dia dia vonona hanohy sy hameno ny banga tamin'ny tsy vitany ny nitranga. Aminay inona dinona dia tsy aiza tsy akory. Sa rera-dasa ka lasa natory. Nifindra lasa ao ambadika ao ary mbola hifoha amin'ny andro vaovao. Ry Andriamanitra Andriananahary, ilay nizara ny tany ho an'izay monina ao. Tahio Gasikara mba ho soa lavorary hiara-tsambatra miaraka aminao. Omeo nadinina maro izahay, mpitondra hendry hanavotra anay. Tsy tia kely ary tsy tia tena, vonona hanondrotra ny firenena. Ity nosinay dia namena ho lova, mba ho ny anay ary manana zo. Ombainy elatrao na oviana tsy hiova, any ka hiadan-tsaina sy hiadam-po. Ho nosy filamatra tsy ho ambinina, anie Gasikara tsy foiny nadinina, ka ho firenena handroso tokoa mba hifankatia sy hifanasoa. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokolahy.